Ry havana malala, am-pifaliana mandrakariva no zontsika mihaona toy izao, mihaino ny Tenin'Andriamanitra ary koa mamatsy ny fanahintsika ny amin'izay ambara. Ho aminareo izay olona voantso, malala ao amin'Andriamanitra Ray sy voatahiry ho an'i Jesoa Kristy, ampitomboina ho anareo anie ny famindram-po sy ny fiadanana ary ny fitiavana. Amen. Alakamisy 23 janoary 2025, Banjina antsika lohahevitra hoe Lehibe ny fiandrian'Andriamanitra. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Tompo ô, efa fonenanay hatramin'ny taranaka rehetra Ianao. Fony tsy mbola àry ny tendrombohitra, na voaforonao ny tany sy izao rehetra izao, dia Andriamanitra Ianao hatramin'ny taloha indrindra ka mandrakizay. Mamerina ny olona ho amin'ny vovoka Ianao ka manao hoe, Miverena, ry zanak'olombelona. Fa eo imasonao ny arivotaona dia toy ny fandalon'ny omaly, ary tahaka ny fotoam-piambenana iray amin'ny alina. Manondao azy tahaka ny riaka Ianao, torimaso izy. Amin'ny maraina tahaka ny ahitra mora miova izy. Amin'ny maraina mamony izy nefa mora miova. Amin'ny hariva voanjinja izy ka maina. Amen. Hivavaka isika. Ry Jehovah Tompo Andriamanitray ô, Andriamanitra mpitantana Ianao, ka mahay mampiaiky ny olonao ny famonjena ataonao noho ny herinao. Midera sy mankalaza anarinao masina izay Tompo noho izany, satria lehibe tokoa ny fiandriananao. Mivavaka aminao izay Tompo ô, manoloana ny fahalemenay, dia mangataka ny famindramponao. Mamindrafo aminay ary mamelà ny helokay. Afaho izahay, fenoy fananao masina izay hanazava anay ny amin'ny fanambaran'ny teninao izay hovakiana aminay. Amantaranay ny sitraponao Andriamanitra, Anaran'i Jesoa Kristy no angatahanay ny vavakay. Amen. Ny mofinaina ho antsika amin'ity anio ity ry havana malala dia hitanao amin'ny bokin'ny Eksodosy. Eksodosy toko fahadimy ambin'ny folo ka ny andininy voalohany sy faharoa. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Ary Mosesy sy ny zanak'Israely dia nihira izao fihirana izao ho an'i Jehovah ka nanao hoe, Hihira ho an'i Jehovah aho, fa avo indrindra izy. Ny soavaly sy ny mpitaingina azy efa nariany ao amin'ny ranomasina. Jehovah ny heriko sy fiderako, fa efa famonjena ahy Izy. Izao no Andriamanitro, ka hankalaza Azy aho. Dia Andriamanitry ny razako, ka hanandratra Azy aho. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Ravako malala, ho aminao ny fiadana avy amin'ilay Jesoa Kristy, Ilay Mpamonjy anao. Ny mofonaina novakiana tamintsika ka henontsika teo ny Eksodosy toko fahadimy ambin'ny folo andininy voalohany sy faharoa. dia tantara milaza ny famonjen'Andriamanitra ny zanak'i Israely tafita ny ranomasina mena. Ka inona no ataon'ny olona novonjen'Andriamanitra? Hita eto ry havana, mihira sy midera Azy. Izany, mihira sy midera Azy. Niredareda ny fiderana ny famehezam-boninahitrin'Andriamanitra nataon'ny zanak'Israely rehefa tafita ny ranomasina mena izy ireo. Tsy hain'izy ireo ny nangina noho ny fanehoan'Andriamanitra ny heriny sy ny fanavotany mahagaga. Notanisain'izy ireo mihitsy ny nandringan'Andriamanitra ny fahavalo. Andeha kosa isika ry havana, mba hidera sy hamehy voninahitr' Andriamanitra noho ireo famonjena nataony ho antsika, fa tsy hanao faly maso fotsiny, ka sanatria tsy hahatsiaro hamehy voninahitra Azy. Mampandini-tena izany ry havana. Ny olona vonjen'Andriamanitra manamafy ny fahatokiany an'Andriamanitra. Manamafy ny fahatokiany an'Andriamanitra. Amin'izany hira fiderana nataon'izy ireo izany no hanamafisany ny fahatokiany sy ny fanoloran-tenan'izy ireo ho an'Andriamanitra ka nolazainy hoe, Jehovah ny hery sy fiterako fa efa famonjena ahy. Ny olona ry havana, rehefa mahita vokatra tsara amin'ny fifandraisana amin'olona iray dia manamafy ny fahatokisany ka manantena ho avy mahafinaritra amin'izay fiarahana aminy. Ary izany no ilazan'izy ireo eto hoe, Hankalaza Azy aho, hanahantra Azy aho. Ny famonjena izay nataon'Andriamanitra taminao dia tokony hanamafy ny finoana sy ny fahatokianao ary ny fankalazantsika an'Andriamanitra. Ry havana malala, raiso izany, diniho izany, ho voninahitr'Andriamanitra. Amena. Hivavaka isika. Tompo ô, misaotra noho ny mofon'aina nomenao anay izay milaza ny amin'izay nataon'ny olona novonjen'Andriamanitra, mihira sy midera Azy, manamafy ny fahatokiany an'Andriamanitra. Tompo ô, mametraka manokana ny tokantranonay aminao izahay, ho tarihinao, havaozy isan'andro ho amin'ny tsara. Ianao no miara-manapaka sy mandidy aminay amin'izany mba hiseho ny voninahitrao amin'izay rehetra atao, hamonjy hampahery anay koa amin'ny zavatra rehetra. Tompo ô, tahio ireo manana andraikitra amin'ny fitsaboana ka anasitrahanao ireo marary mila ny vavakay. Ampielezanao ireo mana-manjo, anohananao ireo marefo zokiolona sy sahirana, tsinjovanao ireo any am-pigadrana. Sy tahianao ny fihazakazahanay sy ny asanay ary ny fikasanay. Ny fianarana satria ampy nizara ho anay mantsy ny fahasoavanao. Tahio ny firenenay ka hiasa mahery ny fananao masina amin'ireo tompon'andraiki-panjakana sy ny vahoaka malagasy. Ny vavakay dia ataony anaran'i Jesoa Kristy ilay Mpanavotra sy Mpamonjy anay, nampiombona anay amin'ny vavaka manao hoe, Rainay ao izay any an-danitra, ho masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Ho tanteraka aminao ny tsodrano atolotra anaran'i Jesoa Kristy ho hery sy fanantenana ho anao. Ny Tompo fiadanana anie hanome anao fiadanana amin'ny zavatra rehetra. Ho aminareo anie ny fahasoavan'i Jesoa Kristy Tompontsika. Amen. Teo an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.